Salama daholo e. Ny eto amin'ny pejy Koto moa zany a dia miezaka ny hizara fahalalana, torohevitra, dia mitarika ady hevitra. Dia eo amin'ilay ady hevitra samy manome izay zavatra fantany sy fahalalana. Fa ny mahatonga mampiady eto a dia be dia be ny tsy mahay miady hevitra fa attaque personnelle ny ataony. Tonga dia any amin'ny enao, enao le miteny ny hevitrao no hitsiny. Na ny fahaizanao mitendry gitara, na fahaizanao mihira, any no hitsiny. Fa tsy hoe inona le hevitra. Falakalosa raha miresaka ohatrany hoe hira Njakatiana dia hira Njakatiana ny resaka. Ahoana ny hira Njakatiana? Fa tsisy ifandraisany na feo kadradraka na tsy mahay mitendry ah. Dia afangaro aminareo ah le mahay mozika sy le hoe mahay mihira na mahay mitendry gitara. Afangaronareo le izy. Fa za afaka miteny anareo mihitsy ah, ary hiteny anareo mihitsy aho androany hoe Njakatiana tsy mahay mozika noho za. Sarotra be aminareo zao hihazo an'izany hoe za mahay mozika lavitra noho Njakatiana. Tsapako mantsy zavatra izay a, le fampifangaroana le fahaizana mozika sy le fahaizana mihira na fahaizana mitendry. Satria nisy bandy nanao commentaire tao de niteny hoe farafaratsy ozy mba bandy ohatran'dry Poppins reny i Koto ozy no tokony mba anakiana hiran'olona. Poppins. Za tsy hanambany an'i Poppins mihitsy a, fa hiteny zavatra marina a, satria bandy akamako Poppins ary mi-admirer an'i Poppins amin'ny fahaizana mitendry gitara, fa za dia miteny hoe Poppins tsy nianatra nitendry gitara fa nanao autodidacte izy dia nitendry, ary ny bandy mpitendry gitara rehetra dia mahita an'izany hoe tsy manana technique Poppins a, tsy manana technique na fitendrena gitara zany Poppins, tsy mbola tsy nianatra izy. De izaho moa miaiky an'ireny bandy ireny hoe tsy nianatra nefa tonga de mahay an'ilay izy a, de mahafinaritra izany. Fa raha ohatra ka hoe Poppins no resahanao resaka mozika de diso nareo satria hoe par rapport par rapport amiko satria araka ny teniko teo hoe connaissance ny mozika tsy mitovy hoe rehefa mahay mitendry be de mahay mozika. Zay ny fahadisoanareo amin'ny resaka Njakatiana io. Hoe rehefa mahay mitendry, rehefa mahay mihira zany Njakatiana mahay mihira be a de mahay mozika. Diso zany e, diso be zany. Diso be zany. Fa raha ohatra hoe fahaizana mitendry gitara, jereo i Sahaza. Sahaza zao hitanao mihitsy hoe nianatra zany, manana technique zany, nianatra gitara classique izy a. Hitako voasoratra any koa moa mpianatra ralitera izy. Ah, de tena ny execution rehetra tena impeccable, ohatran'ny Sahaza. Fa Pompopins de iny fitendriny iny a, manao bagasy izy a, de manao ze fahaizana an'ilay izy eo fa tsy olona hoe nianatra mozika na nianatra technique na gitara zany Pompopins. De ohatr'izany Njakatiana. Nareo ve raha mahita ny Njakatiana miteny clavier, de ohatr'ireny ve fitendrin'olona mpiteny clavier? Any ange le izy e! Tsy mahay clavier zany Njakatiana, na sax io a, za tsy mpitsoka sax fa hitako hoe aa tsy ohatr'izany e. De na resaka hira zany Njakatiana, za sûr fa be dia be ny hira tsy hain'i Njakatiana hiraina. Eh, satria ny azy dia crooner, inona moa zany, chanson de charme zany, tsotra be reny. Fa za mbola tsy nahita Njakatiana tena hoe nanao hira tena hoe sarotra be. Ary za, minoa ahy nareo a, fa Njakatiana mety tsy hahay hiran'i ry Chuck Berry ohatran'ny ataoko. Za afaka mihira hiran'i Chuck Berry a, afaka mihira an'i George Benson a, George Benson le ry mihira an'ilay hoe In Your Eyes reny a, fa ataontsika hoe Give Me The Night ohatrany. Compliqué. Fa tsy haiko izay ataony any fa en tout cas amiko a, misy mpihira tena manana teknika be e. Ohatran'ny Mirana. Mirana tena manana teknika raha fihirana, anao mijery ny zavatra ataon'i ry Mirana zany incroyable zany. Na ery Rija Ramanantoanina sy ry Lalatiana ireny. Fa Njakatiana hira tsotra chanson de charme ny ataony, maivana kely le izy. Hein, de za hiteny anareo hoe tsy mahay mozika noho za Njakatiana. Satria ny fahaizana mozika zany tsy hoe hatsarana feo fotsiny fa be dia be ny fahalalana momba mozika. Ohatra hiresaka aho zany ohatra resaka hoe jazz. De antanio nge Njakatiana raha fantany hoe inona ny origine ny jazz, taiza no ny origine ny jazz, inona ny base ny maha jazz ny jazz anankiray. De za hiteny aminareo hoe zany jazz zany a, ny fironana de tany amin'ny inona moa zany New Orleans tany a, 19e siècle, de rythme syncopé a, nalaina avy tamin'ny ragtime, blues, negro spirituals, de misy jazz isan-karazany ohatra hoe jazz style ny ry iza moa Armstrong, de ao koa ny jazz ohatran'ny iza moa i ataon'ny Django Reinhardt amin'ny piano a, ao koa ny karazana jazz manouche. De inona ny base ny accord ny jazz? De araka teny teo hoe rythme syncopé nalaina tamin'ny swing, de ny accord-ny septième, neuvième, 11e, 13e ny accord ny jazz. De anatin'izany mbola misy accord altéré ohatran'ny neuvième diminué sy 11e augmenté. De aiza moa na aizany injakatenan'zany resaky zatra teny tsotsotra zany na resaka hoe bossa nova? Ahoana zany bossa nova zany? De ao ry iza moa i Antonio Carlos Jobim, ery João Gilberto ao amin'ny ina moa zany moze poète ny Moraes, ery Joan Baez. De aiza moa ny aizany zany? Zay ny tiako tenenina am'le hoe fahalalana ina moa zany, fahalalana mozika. Ka rehefa fantatrao ahoana ny style jazz, ahoana zany blues zany, inona nahatonga ny blues? Ny blues dia complainte ny ina moa zany, ny noir américain le nandevo nandeha tany reny de manana blues du pays izy de mihirana reny. De ohatrany koa ny negro spirituals. De raha itena hoe ahoana ny rock, ino ny aviany rock and roll, de iresaka hoe rockabilly, bluegrass, country ny tahotra nanomeny rock and roll. Iza ny prescripteur ny rock and roll? De Chuck Berry, Billy Haley, Jerry Lee Lewis, Little Richard. Ahoana ny style an'zany rehetra zany? Fantako daholo zany. De avy eo hoe le roi du rock iza moa? Légende du rock Elvis Presley, fa tsy Elvis Presley mihitsy nanomboka ny rock, fa i Elvis Presley mangalatra ny zavatra nataony ery Chuck Berry. De raha resaka rock cool standard européen, de ery iza moa, Guns Roses, ry Pink Floyd, ry Bryan Adams, ry Dire Straits, ry Queen. Tsy fantatry Njakatiana zany resy teniko zany. Na resaka classique tsika hoe ahoana ny classique, misy ny iza moa raha piano ohatrany hoe Chopin, misy ny hira ina moa zany, style ny quatre saisons ny Vivaldi. De avy eo efa fantatry rehetrarehetra ny ry Mozart sy Beethoven, Bach. De raha ohatra resaka valse am'zany taloha zany, Strauss. Be de be ny fahalalana am resaka mozika, fa sûr ary mi-garantir 100% fa tsisy zavatra fantatry Njakatiana zany resahako zany, tsisy zavatra fantany zany ndraindray. Kanefa raha ohatra anao mahafantatra ny zany rehetra zany hoe ahoana ny inona moa zany ny style ny Django Reinhardt, de rehefa manana élément ianao ny Django Reinhardt, de afaka mamorokira tsaratsara kokoa ianao, fa tsy mbola kely lesanao na hoe aza complexe ny hira ataonao basique be zany. Na resaka mpitendry gitara classique ataontsika hoe ina moa zany, mpitendry gitara électrique ohatran'ny Jimi Hendrix, Page, sa zavatra ohatry zany, na mianatra gitara classique ohatra hoe Barrios Mangor, Carulli zany. Ny fahalalana mozika tiako tenenina eran'izao tontolo zao fantatry daholo hoe zao daholo ny fandehan'ny mozika, ny accord. De rehefa zatra mihaino karazana mozika international nareo de zay nareo vao afaka mi-trancher hoe zany mozika ny Njakatiana zany faible be zany, basique be zany, tsy izy mihitsy zany. De ary rehefa manakina hira koa na hoe manome hevitra koa, de fanakalo hevitra koa, de za manakalo hevitra amin'ny zareo samy grand, tsy zareo samy grand fa ny grand amy mozika, de mitovy tsisy hafa mihitsy ny fomba fijery raha resaka hoe hira Njakatiana zany. Ary be de be iny koa ny olona hitako tamin'ny commentaire atao ny teny hoe Njakatiana zany olona mpieboebo be, arrogant be, mieritreritra ny tenany fa Johnny Hallyday, de normal izy za tsy nandray tanan-koto. De nareo miteny hoe ah, fa ila zao vexé satria tsy niraisana Njakatiana tanana. Vadry alelike vexé ahoana? Manaporofo ny zavatra eritreretiko hoe kay bandy faible be, kay bandy tsisy fotony hoe hira lava ny kritikena, de zay no raisiny la personnel, de tsy andrasany la tanan'olona. Ambany be zany toetsaina zany e. Tiavo Njakatiana anareo fa le personnage ambany, ambany toetsaina be. Ary tsy hoe tsy navelan'ny Njakatiana ny hira zany de hoe malahelo an'izany, de zay ny anakianako Njakatiana keo mihitsy mantsy. Ambany loatra nareo, ambany loatra niveau nareo a, de angataka hira ve de tsy eken'le olona mihira ve de zay no anenjehana anazy isan'andro isan'andro? Non, efa nanenjika anazy isan'andro isan'andro zay no nahatonga anazy tsy handray tanana amiko, fa tsy hoe noho tsy fandraisany tanana amiko no mahatonga anahy hanenjika an'lery. Tsy haiko na azonareo le chronologie amina anatin'le izy. Fa raha hoe Njakatiana hoe tsy ampahafiry Njakatiana, zao ve de resan'i Njakatiana? Inona moa ny ifanananako amin'i Njakatiana? Inona no reko an'i Njakatiana? Inona ny faninianako azy? Samy manana ny métier-ny io, samy manana ny asany. Fa Njakatiana tsy inona moa zany? Tsy miaina noho za. Na grand be zany aminareo any, za afaka manao vacances eran'izao tontolo izao. Ah, amin'ny janvier koa zany mbola andeha any amin'ny pays hafa any, afaka miaina, afaka mandeha restaurant, mandeha amin'ny inona moa zany zavatra culturel rehetra any amin'ny musée, mandeha any amin'ny parc, afaka mandeha rehetra rehetra any. Ary ny zanako afaka mianatra any Los Angeles. Any amin'ny université Los Angeles. Zanako afa mianatra meilleure grande école any Paris. Njakatiana ve hanana moyen an'izany? De inona moa zany no ialonako Njakatiana? Any angeny izy, nareo zany a fanatika loatra nareo. Vao mahita olona mahay zavatra de fanatika be, de tena tsisy ohatry zany. Hoe za hialona Njakatiana, inona ny ialonako Njakatiana? Satria ve izy mahay mihira ve de za ve hialona Njakatiana am'zany? Inona ny ialonako aminazy zany? Satria za tsy métier-ko. Ary za tsy za mihitsy ny andeha hihira any Ambovombe na andeha hihira any Ambovondrambanesy zany amina sehatra ohatry zany. Fa za mihira manala azy satria tsy am'izany intsony aho fa zavatra hafa mahavelona ahy sy mampety ny fiainako, mahasambatra ahy, mahatafa ny zanako ny métier ataoko. Fa tsy hoe mahay mihira Njakatiana de hialona ve de Njakatiana? Tsy mba mpihira hafa no tokony hialonako. Misy mpihira hafa tena mahay, mpihira gasy, fa reny mpihira reny namako daholo reny, ohatran'ny Ery Ken zao namako reny, Ery Mirajo namako reny, Ery iza moa, Ery Johary, Lucas Mahery reny, Ery Mierana, Ery Ina, hitanareo daholo daholo reny, Ery Body reny, Ery Lalatiana reny niarahako hatramin'ny Ery Tianjama. Zao mba inona moa zany, miaraka hiaraka anao fihaonana miaraka amin'ny Feno Amby de Francisco de iza moa, Lalin guitariste, hiaraka am'ireo zao za zao amin'ny herinandro ty miaraka mirevy. Fa za tsy manana olana amina artiste zany, fa rehefa hitako hoe le hira faible be, tsy mamely le hira, de teneniko hoe tena tsisy aina mihitsy anatin'le hiran'ny Njakatiana, faible be. Fa ny anareo zany raha vao manakiana hira de tonga de manenjika an'le olona, fialonana an'le olona. Ka zavatra zay tokony ampianarina hoe ovay zay zavatra zay fa ambany be, ampiakaro kely le discussion. Fa tsy zay ve ny anenjehana anay isan'andro isan'andro? Vao mitendry kely aho de zao ve aresin'ny Njakatiana, vao mihira kely de zany ve kadradraka zany ve de Njakatiana tsy mahay mozika noho za. Azo cautionnereo eto ny fahaizako mozika rehetra rehetra etaleko eto fa tsy vita zany, large be mozika, fa Njakatiana tsy mahay mozika noho iza. Mahay mihira izy, le mahay mihira aza mbola à discuter hoe ahoana zany mahay mihira zany. Njakatiana ve afaka mihira jazz, afaka mihira zavatra compliqué? Araka ny teniko teo, asaivo mihira ny Chuck Berry izy na asaivo mihira ny Dire Straits izy, jerena za afaka mihira an'izany na de mifeoko ara tsy travailler ny feoko, za tsy mpihira fa haiko mihira an'izany. Ka avahana hoe tsy hoe rehefa mahay mihira be na tianareo mahay mihira tianareo de mahay mozika. Fa Njakatiana tsy maresia, tsy manana fahalalana mozika noho iza. Na iresaka ataontsika hoe folk song, ahoana zany Simon and Garfunkel, ahoana zany Bob Dylan zany, ahoana ry inona moa zany ny mpanao folk rehetrarehetra reny, tsy fantany Njakatiana zany, tsy fantany zany. Za mahafantatra an'izany, ahoana ny style ny Peter Gabriel, ahoana ny inona moa ny atombohany ry i Bob Marley, ahoana, fantako daholo daholo zany, ahoana ny style ny any, ahoana ny mozikan'izao, ahoana ny accord-n'izao, ahoana ny style n'izao sao sao, haiko daholo zany. Fa tsy hoe rehefa tsy manana feo aho de tsy mahay mozika. Any kely izy, tsy hoe rehefa tsy manam-peo aho de tsy mahay mozika. Amboary le resaka e, amboary le resaka, fa tsy Njakatiana mihitsy ny alonako, tsy olo ohatran'ny Njakatiana mihitsy ny alonako. Ny na ny vola raisiko tsy mitovy amin'ny vola raisin'ny Njakatiana, ny fiainako tsy hitovy, tsy araka ny fiainako Njakatiana. Za afaka manao vakansy eran'izao tontolo izao, afaka mampianatra ny zanako, averiko any zay zavatra zay. Tsy zay fidiram-bolan'ny Njakatiana any ny alonako. Fa nareo de zay tsisy mihitsy hoe mba hoe ady hevitra tsotra afa-tsy fialonana sy fanenjehana, de ambany be nareo. Ambany be nareo fa de bloqué foana nareo eto amin'ny pejy eto raha za no critiquenareo isaky ny mandray gitara, isaky ny mihira hoe ahoana Njakatiana amin'izany a, de bloqueko foana. De zay ve resaka fitiavana Njakatiana ve no hi-bloquena, tsy ahafahana miresaka, tsy ahitana ny zavatra mampiomehy eto sy zavatra mahasoa eto? De anareo nareo, de anareo nareo.